Faly miarahaba ny mpankafy fandaharana rehetra. Tonga eto amin'ny fotoana izay ifanarahantsika indray hanomezana ny sakafo ho anareo. Sakafo somary miavaka na dia tsotsotra arany no atolotro anareo anio dia tadidio hatrany fa ny nahandro dia miaraka amin'ny CFPMI. Inona arany ny sakafo izay atolotro anareo androany? Sakafo tsotra kely ary mora hita kely ilay sakafo androany kanefa kosa mora andrahoina ara-pahasalamana tsara. Inona ary izy ity? Ny sosety, ilay sosety somary maitsomaitso izao izy ity dia asiantsika atody dia rehefa avy eo ataontsika tongolo oignon kely fotsiny izany. Izay ilay sakafo, tena tsotra. Tena hoe raha ohatra ity atao hoe 1000 farafahalafony, sakafona 2000 eo izany izy, ampy an'olona anankiroa izany ilay sakafo izay atolotra anareo androany. Alaintsika dia voasana ilay sosety. Atao an'ilay malemilemy tsara ireny izy izany fa tsy atao an'ilay mafy an. Rehefa vita izany izy ity rehefa avy eo an, dia ho rapentsika. Izany hoe sosety rapena izy an, fa tsy tetitetehana sady tsy andrahoina ela be ihany koa fa atao ohatran'ny endrika lasary izay. Azo alona rano izy an, rehefa somary maditidity ny tanana dia afaka alona rano fa ity manko mbola tanora be izao dia tsy maninona tsy tena madity izy izao. Miezaka foana izany an, chef Nia manao sakafo tsotra mba mba hahatonga antsika mahita karazana sakafo fa rehefa kelikely eo an dia ho avy indray kosa ny sakafo karazana épices satria hanohana an'ireo namantsika mpanamboatra épices tsika dia araraoty aloha izay hoe fihinanana sakafo tsotra dia tsotra izay aloha an, hoe tena natoraly be fotsiny izy aloha izany fa tsy mbola asiana karazana hanitra be isan-karazany. Rehefa voavaofy ohatr'izay izy an, dia alaintsika ny rapy an, dia rapena. Mety foana rehefa rapy an. Rapena izany izy an, ohatr'izao an. Mety foana rehefa rapy na rapy karaoty io na na le rangotina ireny ihany koa io mety foana izany. Dia ny farany tavela ao ihany ilay voaniny iny, ny farany izany an, azo ampiasaina ihany iny fa tsy hoe tsy fihinana akory. Mandra-paha voarapintsika an'ity an, dia sady hanentana foana izay hoe ny centre CFPNI dia manolotra ny fampianarana cuisine sy pâtisserie an. Dia afaka tonga aty foana nareo mianatra, efa ara-panjakana izany centre izany an, dia tokony mandeha aty nareo an, indrindra indrindra ho an'ireo olona maniry hanana an'izany certificat ara-panjakana izany an, dia afaka manantona anay. Ety akaikin'ny Sacré Coeur izany no misy anay an, ary ny numéro téléphone izany dia io ambany io an, ny CFPNI. Tohizantsika hatrany an, ny mirapy an'izay an. Sosety izay. Ajanontsika ity voaniny ity fa tsy maninona. Dia tohizantsika indray ity iray ity aloha. Rehefa vita izany ny firapena an'ilay sosety dia hokapohantsika ohatry ny hanao omelette indray ny atody. Izay indray izany ny anaovantsika ny atody kapohana fotsiny. Io tsy endasina, izany hoe azo atao koa izany ny mahandro atody kapohana atao avy hatrany ao anaty sakafo. Izay izany ilay fomba fomba firapenana azy, voasana ivelany izy fa tsy ilay zaraina roa ireny an, dia amin'izay ilay voany iny tonga dia afaka alantsika. Vita izy izay an, dia ao. Mety foana izany izay haben'ny itiavantsika anazy fa mila fotsiny izy hoe rapena. Iny izany izao ny saucette râpée antsika. Dia miomana indray tsika amin'ny fanaovana ny atody. Ny atody an, alaintsika indray izy an, dia kapohana ohatran'ny manao omelette ozy izy an. Asiana sira kely an. Dia avy eo izy an, kapohana tsotra izao fotsiny. Tsy sarotra avy ity, tena sakafo vetivety kely an. Sady ny saucette-ntsika eto an, tsy ho atao masaka be mihitsy an, fa zara fa masaka fotsiny izany izy dia efa mety. Izay dia vita ohatran'ilay manao omelette ireny. Ny tongolo oignon kosa dia tetehantsika atao en julienne. Mety foana izay endriny fa araka ilay teneniko hoe ilaina foana ny présentation dia ity izany mba ataontsika lavalava ohatran'ilay sosety ihany. Izao izany ilay julienne aminazy moa izany an, lavalava kely ohatr'izao izy an, miparitaka tsara izany. Izay. Rehefa vita izay an, dia tonga amin'ny fotoana hoentina mahandro anazy amin'izay tsika za izao an. Asiana menaka ao anatin'ny vilany na lapoaly izay andrahoantsika azy an. Asiantsika menaka. Menaka kely ihany satria tena sauter-na izy amin'ny ankapobeny fa noho ilay izy ilay misy rano amin'izay ilay sosety rehefa avy eo dia lasa iny no mahatonga anazy somary mangina kely izay. Ny tongolo oignon no alefa voalohany. Hamoaka tsiro tsotra hozy izy a. Tena tsy mampiasa épices mihitsy aloha tsika amin'ity herinandro ity a. Fa amin'ny herinandro manaraka izany tsika dia tena hihinana karazana épices kosa satria hanohana an'ireo namantsika izay manana an'izany karazana épices izany. Raha ohatra ka tianao ho mantamanta ilay sosety dia mbola azo potsirina koa izany izy ho afaka ilay rano ao anatiny. Fa ny antsika androany avelao ho masamasaka kely miaraka amin'ilay rano ihany. Rehefa vita ohatr'izao izany ilay tongolo oignon dia arotsakitsika avy hatrany ilay sosety. Aroharoana tsy ankijanona, izay ilay hoe mi-sauter. Mbola tsy asiantsika sira a! Fa raha vao asiantsika sira io dia mijanona izay feon'ny manendinendy kely anazy izay. Io aloha izao efa manomboka mitady hijanona kely satria misy rano ao anatin'ilay saosety. Tsotra kely mihitsy, na dia efa ohatr'izao arany an, dia efa efa azo lazaina azo hohanina izany, efa afaka ilay fofony an, misy mantamanta be izany an, efa afaka. Ampiantsika menaka kely fotsiny an. Zay. Rehefa hita tonga eo amin'ilay tsiro, ilay hamafiny, tonga eo amin'ilay hamasahany izany an, tianao an, dia azo asiana sira amin'izay. Iny sira iny izany ohatran'ny hoe manampy kely anazy mahandro. Lasa mahandro kely an'ilay saosetintsika izy eto an. Ary rehefa vita izay dia arotsaka avy hatrany ilay atody nokapohana. Tena tsotra an, tena tsotra kely mihitsy an. Kapohana tsara fotsiny izy an, dia ezahantsika ho araraka eo ambonin'ilay Sauce teo izy an. Dia afangarongaro ao anatiny ao. Tonga dia miova loko izy, lasa fotsifotsy kely izy an. Somary mipetapetaka izay izy amin'ny voalohany, fa rehefa avy eo mivadika fotsy tanteraka ilay atody. Iny izy izao an, efa mivadika, avela hivadika fotsy tanteraka mihitsy izy fa manjary lasa maditidity fotsiny raha vao ohatra mbola tsy mivadika an, avela ho hivaingana mihitsy izany ilay atody iny. Efa naman'ny masaka ny sakafontsika androany an! Tsy ampy dimy minitra akory mikarakara azy, ny mamofy azy ara ela noho ny mahandro anazy an! Dia manentana anareo an mba hamerina any an-trano. Aza adino an ny mandefa ny sarin'ny sakafo izay vitanareo an! Alefaso amin'ny compte Facebook ny nahandro hoe ity indray an ny famerenana izay nataonareo mba Hanome fifaliana ho anay izany hampazoto anay hikarokaroka an'ilay sakafo. Vita izy io a! Ohatr'izao izany an ilay sakafontsika. Tsotra kely ozy izy teo a! Nefa tena matsiro a! Raha ohatra izy avadikitsika lasary a, dia asiana vinaigre kely na sauce vinaigrette indray izy rehefa vita ohatr'izao a, dia avy eo a asiana lasa salady izy amin'izay fotoana izay fa tsy ataontsika laoka. Laoka moa fitenintsika anazy hoe ro koa, ro koa izany ny fitenintsika anazy a. Dia amin'izao izany izy ataontsika laoka. Azo atao entrée koa tsy maninona. Izay izany an, ilay an. Izay izany ilay sakafo izay nataontsika androany. Tsotra kely izy, 2000 ariary dia efa mahavita sakafo atoandron'olona anankiroa. Dia saosety miaraka amin'ny atody, dia mazotoa mamerina. Dia aza adino fa CFPNI hozy izy ato dia mampianatra cuisine sy patisserie dia tongava mianatra. Satria ny fahaizanareo an'izany dia entina afaka ahafahana manana an'ilay certificat, afaka hamenoana ny dossier raha ohatra nareo ka hoe te handeha hivoaka any ivelany ka te hiasa any anaty sambo ihany koa ka mba te hahay an'izany resaka teknika mahandro sy manao gateau sy mofomamy izany. Izay indray ny fandaharantsika fa dia manantena anareo indray rahampitso an! Amin'ny manaraka indray!